sy ny fankatoavany ny ray lasa fierovana ho azy le izy. Tsy ny saina fahavalo zany Jesosy. Tsy nanam-pahavalo Jesosy. Ny olona havany daholo. Alleloia. Miorena tsara amin'ny finoana satria fantatrareo zany fahoriana zany dia manjo ny rahalanareo rehetra eran'izao tontolo izao. Ny fahoriana dia misy. Fa ny fiorenana ao amin'ny finoana no takian'Andriamanitra. Amen. Hoy izy Jesosy, Luc 18:8 angambany iny. Mitsara tsy marina rehefa hitalona ianao. Rehefa mitalona zany ianao hoe ahoana orangamba regleo tia. Rehefa leo izy dia omeny. Eno izy ilazay mitsara tsy marina. Raha nareo na dia ratsy ara ozy izy mba manome zava-tsy ho any zanakareo. Tsy maika fa indray nareo izay nandanitra. Kanefa raha ho avy ny zanak'olona ahita finoana ve izy. Manahoana ny finoanao? Mino an' Jesosy ve ianao? Eno tsara, avahana kely aloha. Mino an' Jesosy, amaly ny vavakao ve ianao? Finoana fanantenan-javatra. Ao fa zay ataon'i Jesosy eo tafaresaka tamin'ilay rahalahy anankiray izay dia hoe tsy alohan'ny tara zany ny paiement. Dia ozy izy hoe za ozy izy izay moa fanao ela. Za lesy tena somary miandry paiement petsapetsaka. Dia ahoana? Milamina ve? Ok, milamina ka. Fa zao, za koa nga mampianaran'i Jesosy humilité. Dia taitra kely aho. Fa ahoana? Tena za ozy izy tsy any amin'ilay volany foko. Fa miandry an' Jesosy raha avela asain'i Jesosy mandoa ilay olona dia mety. Tsy asain'i Jesosy mbola mandoa ilay olona dia ok, taitra be aho hoe ahoana zany karazana fanetreteny zany. Tsy hoe mangataka an'Andriamanitra hoe tereo ilay olona mba hivoaka amin'ny paiement. Fa manaiky ny fandaharan'Andriamanitra eo amin'ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainany. Andaontsika hianatra an'izany e. Alleloia. Mety misy olona miandry paiement koa angambany eto. Andaontsika hoe tena hoe Jesosy zay ataonao ety, zay ataonao eo dia mety ianao mpandahatra endry eo amin'ny fiainako. Ianao mpandahatra endry eo amin'ny fiainako. Tsika ilay finoana tsy hoe fanerena an' Jesosy hoe valio ty vavaka ty hoe mino aho fa mbola valian'Andriamanitra iny. Fa finoana fa zay ataon'i Jesosy eo mampety ny fiainako. Io fiainanao inge mety milamina eo. Koa satria efa vonona ny direkta dia andaontsika mitsangana ianao dia mivavaha. Mahonoana tena miambena, omeo ny fahonoana tena. Io zavatra avelan'Andriamanitra mitranga eo amin'ny fiainanao io mety io. Miambena, ambeno ny fankatoavanao. Ambeno, sao dia mamela ny devoly ianao, i-influencer anao, fa ny devoly dia fahavalonao fa tsy namanao. Manomboka androany, tonga dia tapahony hevitra, za tsy minamana amin'ny devoly zany. Tsy manaiky tsony aprisihana. Alleloia. Vavaha ianao amin'izao fotoana izao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zay. Misaotra ny amin'ny fotoana izay nitarihanao anay tao anatina fampidirana ihany Jesosy. Ninona teny izay ho alatsakao eo, apetraka ao eny ambava mpanomponao. Dia ahony teny izay, iambony izay, iambona ny fankatoavanay, iambona ny fijoroanay, tsy anaiko ho tarihan'ny devoly, tsy anaiko ho aprisihany devoly, fa anome fijoroana kosa. Satria ny devoly fahavalonay dia mitady anay ho arapaka. Manomboka androany izay dia anohitra ny devoly, iorina tsara amin'ny finoana, tsy hirorosaina, fa atoky an'Andriamanitra, atoky an'Andriamanitra sy ny fitantanany. Izay avelany mitranga eo amin'ny fiainanay. Ary manaiky izay ray amin'ny anaran'i Jesosy fa ianao ny mpandahatra endry ny fiainanay. Izay teny apetraka ao eny ambava ny mpanomponao Jesosy dia vonona izay ankatohany izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny hafa mafy ho an'i Jesosy. Alléluia. Anao vavaka anankiray antsika dia hiditra anatin'ny hafatra fampahirezana ho amin'ny androany na dia efa mavesatra feno mahavoky ireo teny rehetra petrak'Andriamanitra ny ambava mpanompony. Izay mahatonga Jesosy ny teny hoe sambatra ny noana sy mangetahita amin'ny fahamarinana fa izy novokisana. Raha vao noana ianao tonga dia mandray, fa raha vao voky ianao tonga dia tsy mandray. Dikan'izay tsy le teny mahavoky na le teny manona fa ianao no mila nona alohan'ny tonga eto. Amin'izay manao ny asa mitondra fahavokisana le teny voarainao. Ndao mbola anao vavaka anankiray hoe Tompo,
tario amin'ny alalan'ny teninao ampianaro amin'ny alalan'ny teninao ataovy mety efa atao anatiko ny teny ataovy manova zavatra ny teny mety misy fotom-pisainana diso tokony miova ao ambadiky le teny mety misy fomba fijery diso tokony hovain'le teny sandrato ny vavaka ao dia mangata amin'Andriamanitra manokana ny amanginy anao amin'ny alalan'ny teniny. Andriamanitra ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy misaotra ny amin'ny fotoana maraina, misaotra ny amin'ny sekoly maraina, misaotra ny amin'ny fanatrehanao, misaotra ny amin'ny famindramponao vaovao anay, misaotra ny amin'ny fanambaranao ny sitraponao, misaotra ny amin'ny fanazavanao aminay ny ao am-ponao, misaotra ny amin'ny fanambarana omenao anay isanandro tsy tapaka, misaotra fa manazava ianao rehefa tsy azonay, mampianatra anay ianao rehefa tsy takatray, misaotra betsaka fa mampahery anay anko ianao raha sendra reraka izay, manasitrana ianao rehefa marary izay. Misaotra ray aminaran'i Jesosy amen. Ataovy tehaka mafy be ho an'i Jesosy mahazo toerana vetivety ary. Ny manokantsika dia mampaherezan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny lohahevitra na ampitondraina ny lohateny hoe miombona toetra amin'Andriamanitra. Tsy tokony ho sarotra be ty andro amin'ny maraina ity kanefa raha vao tsy eo ny fanampia fanamasina dia sarotra foana ny teny. Izay mahatonga ny fanamasina nomena antsika satria ny fanamasina no mampianatra antsika ny zavatra rehetra. Tadio fa ny lesona momba ny fiainana dia tsy ho haintsika mianatra an'izany raha tsy ny fanamasina no ekentsika hitarika antsika hanoro antsika ny lesona tokony ho tsoahana. Dia mety miteny ohatra izao ny olon-dehibe, ny zokiolona, ny loholona mananatra hoe tandremo fa zay anie ny aina zavatra ohatr'izao dia nahita dia mba mananatra dia ny mahatonga ny olona tsy mahay mandray fananarana satria tsy miaino ny fanamasina izy. Fa raha vao miaino ny fanamasina ianao dia mora mandray lesona amina zavatra be dia be na izay mety ho manjoa amin'ny fiainanao tany aloha tsy tokony haverina lesona izany tena akaikinao mahay mandray lesona avy any amin'ny lasa hoe amin'izay manjoanao manokana hoe mba tsy hiverina le izy, amin'izay manjoa amin'ny fiainany hafa hoe mba tsy hitranga eo aminao hoe izay nitranga tany hoe. Dia izay karazana fahatsapana mandray lesona izay tsy nidona ny fiainana no andraisana an'izay lesona izay fa fanamasina. Raha ohatra ianao tsika izao mantsy misaina hoe voadona mafy tsika ny mandray lesona, ho avy ny fotoana safosafoana be ianao tsy handray lesona intsony. Nefa mila mandray lesona fontsika amin'izay rehetra mitranga sy miseho manodidina antsika. Filipiana 4:10 zao no ambaran'ny teny aminaran'i Jesosy. Eny mba ho fantatro izy sy ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty ary ny fiombonana amin'ny fijaliany ka ampitoviana amin'ny endriky ny fahafatesany. Tsara isika mahafantatra an'i Jesosy, mahafantatra an'i Jesosy sy ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty natin'izao akatoka ny fankalazana ny fahatsiarovantsika fa nandresan'ny fahafatesany Jesosy ary nitsangana tamin'ny maty izy. Fa indrindra izy Paoly apôstôly fantatro Jesosy, fantatro ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty, fa indrindra fantatro ny fiombonana amin'ny fijaliany. Alohan'ny sitrahantsika ny hery rehetra miasa ao ambadiky ny tsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia mila manaiky tsika miombona amin'i Jesosy. Tsy tonga dia miombona amin'ny fandreseny aloha fa miombona amin'ny fijaliany. Misy lanjany le fandresena rehefa tsapanao ny vesatra le fijaliany. Maivana aminao ny miaina sy misitraka an'izay fahasoavana nomeny Jesosy rehefa tsy tsapanao ny fijaliany. Raha miteny izao hoe sitrana aminaran'i Jesosy dia faly tsika. Fa raha manokana fotoana ianao miverina hoe nokapohan'i Jesosy, mafy be le diakapoka, nanderaha ny vatany ray manontolo, nanaintaina izy saika hoe adiny firy le fikapohana. Zany fiaretana izany tsy noho ny amin'ny tenany fa noho ny aminao. Dia tokony hanampy ny fisokafan'ny fonao hihevitra ny fisiany sy hanaja azy ary ho tia azy mihoatra satria tsy misy olona miteny fa tianao nefa manaiky ho kapohana eo amin'ny toeranao. Anankiray ihany nanaiky an'izay toeran'izay Jesosy. Lasa maivana le fanasitranana rehefa tsy fantatrao ny antony jaliany,
ary lasa sarobidy aminao le fanasitranana, ary mora mitrango eo amin'ny fiainao le fanasitranana, ary lasa mitandrina ianao hitahiry le fanasitranana, satria tsy moramora ny nampitranga le fanasitranana. Nisy olona nijaly be tao mba tsy hijaly ianao, fa tsy hoe amoramiraina fotsiny hoe herinandro masina dia aleloia nitsangana tamin'ny maty izy, alohan'ny tsanganany aloha niaritra izy, ary zay fiaretan'izay nony aminao. Zay no mahatonga antsika mila mianatra miombona fijaliana aminy, satria misy zavatra tokony hiaretantsika ihany koa miaraka aminy ao anatin'izao fiainana izao. Matio 5:7 aminaran'i Jesosy, koa amin'izany aoko ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra. Toy izy tsika eo amin'ny Efesana 5:1, koa amin'izany dia aoka hanahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala. Rehefa niteny Jesosy hoe aoka nareo ho tanteraka, dia Andriamanitra miteny zavatra azonao hiainana. Andriamanitra tsy mitaky zavatra tsy azonao hiainana. Andriamanitra mitaky sy mangataka aminao mba hiaina zavatra azonao hiainana. Mazava ho azy fa matoa izy miteny hoe aoka ianao ho tanteraka, dia efa manao ny fomba rehetra avy any misy azy Jesosy mba hahafahanao miaina le fahatanterahana zay resahana. Izy zany raha miteny aoka ianao ho tanteraka, dia tsy avelan'ny rery amin'izao ianao hiatrika ny tsy fahatanterahanao. Fa misy zavatra be dia be efa ataony eo, matoa izy miteny hoe aoka ianao ho tanteraka. Ary matoa izy miteny an'izay, azo hiainana ilay izy matoa teneniny. Anisan'ny modely napetraka Jesosy eto izy hoe aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo. Izy tsy niteny hoe fahatanteran'Andriamanitra reo, satria ao ambadiky ny fanekenao hifandray amin'Andriamanitra amin'ny mahazanaka anao sy amin'ny maharainao azy no afaka hiseho le fiampitany le fahatanterahana. Mosesy zany tsy afaka no tanteraka, satria Mosesy olon'Andriamanitra, fa zasy ianao nandray an' Jesosy afaka no tanteraka, satria zasy ianao zanak'Andriamanitra. Aza dino zay tsy mandresy lahatra anao tsy hitrango amin'ny fiainanao. Efa miteny zao Andriamanitra hoe aoka ianao ho tanteraka, ka eto ianao mahainao an'izany tsy resy lahatra amin'izany. Rehefa eto ambony tany pastera amin'olona lanitra tsy maintsy lavo dia ho lavo foana ianao. Na ho ametrahan-tany ary dia ho lavo foana. Na hanatrika la retirety ary dia ho lavo foana. Na hitokana tendrombohitra ary dia ho lavany tendrombohitra any ianao. Satria ianao mihitsy efa resy lahatra, fa ny olona tsy maintsy mba lavo kely ihany draindray e. Rehefa tonga Jesosy dia novainy izany. Hoy Jesosy misy karazana olona tsy voatery ho lavo. Ary io karazana olona tsy mety lavo io dia olona manana ny fanamasina, mampahazo aina ny fanamasina, miaraka ny fanamasina. Ary io olona io ianao le resahany. Azo fitiaka mafitsara ho an'i Jesosy. Ny vokatra ny fanahy na ny toetra n'Andriamanitra dia isan'ny vahaolana omen'Andriamanitra vonona, azo raisina, azo hiainana avy amin'ny fiombonana. Ny teny teo pasteur Sandratra, aza misaina karazana vahaolana ivelan'ny fiombonana. Ny antony zay rehetra tsy avy amin'Andriamanitra dia tsy maharitra. Zay rehetra tsy avy amin'Andriamanitra fiadanana amin'ny voalohany, fa loza amin'ny farany. Tsy avy amin'Andriamanitra. Zany hoe ianao zany eo amin'ny fiainana afaka misafidy karazam-bahaolana, fa Andriamanitra ny mampianatra sy mananatra antsika aza sodoka amina vahaolana mora raisina tsy mandalo ao amin'ny fiombonana. Maro amin'ny olona miteny mandany fotoana izany vavaka izany, fa ity fotsiny ny atao dia mivoaka ady ity dia ampidirina viatsy. Ilay izy anie tafavoaka fa tsy maharitra avy eo. Rehefa tonga ny tompon'le tsy fahamarinana aka n'le zavatra nampitaina ianao tamin'ny tsy fahamarinana, dia ho mafimafy kokoa ny fanaintainana mihoatra noho ny tsy nahazo. Manaintaina tsy mahazo fa mafimafy kokoa ny fanaintaina ao ambadiky ny efa nahazo ihany, fa tsy maintsy nisorona. Tsangana ny tana izay maheno raha arako tsara zavatra resaka izany, fa ohatran'ny hoe olona efa niatrika be ngambany dia miteny ohatr'izany. Mety manaintaina ianao tsy mahazo an'ilay izy androany, fa manaintaina kokoa nandalo teo an-taninao ilay izy dia votsitra. Mahatonga ilay izy votsitra tsy araka an'Andriamanitra le fomba nazahoanao ilay izy, satria maika ianao. Zay mahatonga antsika miverina foana tsy maintsy miresaka amin'i Jesosy ianao amin'izay karazana vahaolana mety mba irianao eo amin'ny fiainanao, mba tsy ho vahaolana ampisaraka anao amin'Andriamanitra, satria mety ho heverinao fa vahaolana mampahomby ianao nefa tsy niankinanao tamin'Andriamanitra.
miangavy miankina foana amin'Andriamanitra, miantehera foana amin'Andriamanitra, miara foana amin'Andriamanitra. Anankitelo ny vahaolana nomen'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fiombonana: vahaolana toetra, vahaolana teny, dia vahaolana vavaka. Anisany no resantsika amin'ity ity dia le vahaolana toetra. Fa rehefa manaiky ianao anahaka an'Andriamanitra avy eo amin'ny fiombonana, dia misy zavatra vahan'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny sainao amin'ny alalan'ny fanekenao anetry tena sy ankatoa, anovany toetranao mifanaraka amin'ny toetra an'Andriamanitra. Mivarotra zao tsy mandeha raha vao kizitina ianao. Jereo fa misy fiantraikany ny fidiram-bolanao ny toetranao. Fa raha vao manaiky ianao alemy fanahy, andefitra, manam-paharetana, dia misy zavatra mahazo aina ho azy. Satria le vahaolana nomen'Andriamanitra ao aoriana ny fanekenao iombona amin'Andriamanitra. Fa maninona Andriamanitra ny manampy anao mba hitovy toetra aminy? Fa maninona Andriamanitra ny maika ao aoriana ny famonjena rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy ampiditra ny fanahiny ao anatinao? Ny antony, tsy afaka hanahaka azy ianao raha tsy manana an'izay ananany. Ezaka be ny nataon'ny Mose sy ry Davida sy ry Abrahama izay isaoran'Andriamanitra fa nahavita ry zareo. Fa ny androany tsy hoe manezaka be ianao hanahaka an'Andriamanitra, fa ny fanahy-mahandriamanitra an'Andriamanitra mihitsy no napetrany ao anatinao, ka raha misokatra kely fotsiny ao anatinao manaiky ho tarihany amin'ny fanetretena kely fotsiny dia tonga dia afaka miaina ny toetrany ianao ohatra n'Andriamanitra mahazo aina amin'ny toetrany. Ny baraingy dia hoe fa maninona Andriamanitra maika ampitovy endrika anao aminy aman-toetra? Maninona tsy pouvoir mamaika an'Andriamanitra fa toetra? Ny antony, raha pouvoir ny tanany adala, fantatrao zavatra mitranga. Misy miaino ve tsika? Miaino tsara ve? Tsy maika Andriamanitra ampitombo autorité, fa maika Andriamanitra mba hahatonga anao anana ny fahendreny amin'izay ianao tsy manakorotana fiarahamonina raha ampitomboana ny fahefamividy sy ny fahafahany eny am-pelantananao. Tandremo sao dia tsisy ninina eny tananao dia milamina be ianao. Zaho toetra fa nahoava aza amin'ny fotoana omen'Andriamanitra fahafelona sy fahabetsahana, ataovy azon'Andriamanitra antoka fa isan'ny olona tsy atahorana ny hanondrana anala-baraka ny anarany ianao. Zay mahatonga antsika manokana fotoana avy ao amin'ny fiombonana hijoro tsara ho an'Andriamanitra ninona ho ataony, na ho avelany eo amin'ny toerana misy antsika io ary tsika, na ho asandratra any amin'ny toerana, ho asandrany any amin'ny toerana faran'izay avo, dia omeo ny toky avy amin'ny fahatsapahanao ny asarobidy fiarahanao amin'Andriamanitra, fa tsy hisy toerana faran'izay avo ka hampisaraka anao aminy na hanovany fahatsoranao fony ianao mbola taty amin'ny fahakelezana. Misy olona tsisy vola izy tsotra kely tena mahafinaritra, mora resana tsara fa vao mitombo kely, mbola tsy ho vola be akory koa zany, mbola vao zavatra kely sifra kely za tsy miteny hoe manamaivana, eo fotsiny tonga dia fa miavinavina be sy masika be, dia manimba ny hoaviny izay olona zay. Satria n'Andriamanitra ary mahita hoe hatreto zany ny fatrany ray alina ariary ny mampatsara fanahy azy, dia fantatrao zany ny décision raisin'Andriamanitra, satria ny ampon'Andriamanitra ianao tsara fanahy iombona aminy manomana ny mandrakizay, fa tsy ianao vereziny zavatra tsy zakanao manova ny toetranao manimba ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Satria tena hoe hatramin'ny ohatrinona ianao no masika, fa tandremo fa tsy tokony hisy valeur akory hampasika anao, fa tokony ho vitanao ny tsara fanahy foana ninninina na misy eo tananao na tsy misy eo tananao. Misy olona ndray koa fenony any am-paosiny sy any tanany dia tsara fanahy be izy, fa raha vao manomboka tsisy eny sikan'izay olona zany, zay koa tsy mety, zay miverena amin'ny communion. Amen. Ny toetra no maha olona ny olona, fantaro zay. Ny toetra no maha olona ny olona. Ary io toetra maha olona ny olona io no mampahazo aina an'Andriamanitra hifandray amina olona anankiray. Toetra tsara sy toepana tsara no mampahazo aina an'Andriamanitra miaraka amina olona anankiray. Raha manomana ny mandrakizay miaraka amin'Andriamanitra isika dia toetra tsara no iarahana amin'Andriamanitra dia ny ety ambony tany toy izy na mandra-pahatonga antsika any amin'ny mandrakizay ao aminy. Avereny hoe miaraka amin'Andriamanitra aman-toetra hoe. Zay mahatonga antsika tsy mihazakazaka manenjika
volume na fanompoana fa mitandrintsika mba hanana ny fon'Andriamanitra sy ny toetran'Andriamanitra na miatrika andraikitra faran'izay kely sy bitika ohatry ny taikio aza. Tsy izay manao amiko tombokotomboko Jesosy no miditra amin'ny fanjakalanitra fa izay manao ny sitrapony raiko izay any an-danitra. I Abrahama zao dia voalaza amin'ny Genesis 20:7-20 anaran'i Jesosy. Fa maninona Andriamanitra no nifidy any Abrahama sy niaraka tamin'ny Abrahama, niara-niasa tamin'ny Abrahama, nahazo aina niaraka tamin'ny Abrahama. Tsotra be, nisy toe-panahy ny aina ny Abrahama. Ty le izy, anaran'i Jesosy, Genesis 18:19. Fa efa nifidy any Abrahama mba handidiny zanany sy ny taranany mandimby azy, hitandreman'ireo ny lalan'i Jehovah hanao izay marina sy mahitsy, mba hitondran'i Jehovah amin'ny Abrahama izay efa nolazainy taminy. Zavatra anankiroa no nifidian'Andriamanitra ny Abrahama. Misy tia eno ve? Izay tsy manangana zany ahoana? Voalohany, mpankatoy i Abrahama. Faharoa, mampepita ny fiarahany amin'Andriamanitra ho an'ny taranany Abrahama. Tsy olona mitazona tsy olona mihazona ny zava-tsy ho hitany sy ainany miaraka amin'Andriamanitra, fa olona tia mizara hoe ohatr'izao reto ny fiarahako amin'Andriamanitra, dia tokony ohatr'izany koa ny fiarahanareo amin'Andriamanitra. Mazava be izay. Voalohany, olona mpankatoy izy. Andriamanitra zany tia miara-miasa amin'ny olona mpankatoy. Olona tsy dia mametra-panontaniana loatra hoe fa maninona. Fantary fa rehefa Andriamanitra no miteny, Andriamanitra mifeny zavatra rehetra no maniraka anao. Andriamanitra tsy mandany fotoana anazava hoe rehefa miteny ohatr'izao dia misy zavatra mitranga ohatr'izao, fa ianao no tokony mampiakatra ny ao anatin'ny fonao iaiky sy anaiky meloa iomana ny ankatoa azy hoe Andriamanitra rehefa miteny tsy maintsy misy zavatra mitranga ao na tsy takatry ny saiko azy, satria izy tsy voary fa za ny voary fa izy mpahary. Rehefa miteny zao Andriamanitra hoe ainjery ny tananao, misy zavatra tsy maintsy mitranga ao, aza manontany hoe inona aloha? Mianatra tsika mankatoa. Fa mahazo aina Andriamanitra miaraka amin'ny olona mankatoa. Jereo daholo ny zavatra rehetra mitranga anaty Baiboly. Feno rano ny siny. Vao nietsika ny mpanompo nankatoan'izay direktiva sy consigne izay, dia Andriamanitra no mahatonga an'ilay rano hiasa saina. Miasa saina ho azy ilay rano hivadika ho tonga ranom-boalomboka eny an-tana ny mpankatoa an'izay consigne ampidininy Jesosy. Saintsaina hoe niteny ilay mpanompo hoe o rangaty, ranom-boalomboka ny problema dia rano ve nasainao tovozina? Ina ke ny réaction Jesosy raha tenenao ohatr'izany izy? Miady hevitra aminao ve izy? Tsy miady hevitra izy. Mety tsy mamaly akory izy fa jereny fotsiny ianao. Fa problema ilay ranom-boalomboka tsy miala. Dia eo amin'izay vao hoe Andriamanitra maninona ny tsy valianao? Nefa efa namaly Andriamanitra fa tsy tamin'ilay façon anao. Efa nampiteny izy hoe feno rano ny siny. Ohatr'izany ihany koa, esory ny vato. Ianao zany mianatra, isika zany dia mianatra tsy mametra-panontaniana amin'izay asain'Andriamanitra atao. I Abrahama sady mpankatoa no mpampiapita ny zavatra tsara iainany amin'ny taranany. Anisan'ny atao hoe finoana dia ny hoe tsy maintsy. Ary Andriamanitra nampianatra an'izany Abrahama. Genesis 17:13 anaran'i Jesosy, zao tenenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama dia voarany Abrahama izy dia niainany Abrahama izy dia nampitainy Abrahama izy hoe rehefa mitenitsika hoe mino dia ny dikan'izay tsy maintsy. Raha androany zany ny teny hoe za mino fa ho tonga mpankatoa an'Andriamanitra, dia ina ny dikan'izay? Za tsy maintsy mpankatoa an'Andriamanitra. Hozy izy ny tompo amin'ny Genesis 17:13, tsy maintsy ho forana ny ompokelinao sy izay nividianao vola, ary ny fanekeko dia ho amin'ny nofinareo ho fanekena mandrakizay. Nampianarin'Andriamanitra ny Abrahama hoe ny atao hoe mino ry Abrahama dia tsara ianao efa nankatoa foana hatramin'ny androany, fa ity anisany hanampy ianao hahatonga anao hankatoa foana hatramin'ny farany. Ny atao hoe mino dia tsy maintsy. Zay mahatonga ny Hebreo 4:10 miteny hoe fa zay manantona n'Andriamanitra tsy maintsy mino. Fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Testamenta taloha, ohatra linian'ny Abrahama, tsy maintsy mankatoa izay lazain'Andriamanitra sainy ataoko. Za
tsy maintsy mankatoa izay lazain'Andriamanitra asainy ataoko. Aty amin'ny testamenta vaovao satria mibahana kokoa ny fahafenoan'ny fanahy ao anatinao mitarika anao, dia tokony mandresy lahatra anao le asain'Andriamanitra ataonao mba tsy ho baiko midina fotsiny ankatoavinao, fa fiainana renao mihitsy hoe zany tokoa ny tokony atao ary zany koa ny tiako atao. Rehefa vita ny famonjena, vita ny Pasika, vita ny résurrection, dia nomena ny fanahy masina mba hahatonga anao ankatohan'Andriamanitra mifanaraka amin'ilay ao am-pon'Andriamanitra. Ianao zany tsy hoe mankatoha fotsiny, tsy hoe mankatoha be fotsiny fa ny anatin'ny fonao any tsy ao mihitsiny, fa mankatoha ianao sady tianao le zavatra asain'Andriamanitra ataonao satria tafiombona amin'Andriamanitra ianao. Tsy misy olona mankatoha ho azy zany. Jesosy nampianatra ao Matthieu 7 fa ny endry no miaino sy mankatoha. Tena kaikanao, endry ianao vao afaka mankatoha. Atsangana ny tana izay maheno tsara mba ho tafaveritsika hoe ahoana ny atonga afaka hiainan'ilay fankatoavana raha mba izay mampahazo aina an'Andriamanitra avy eo amin'ilay fiombonana. Fa izy ny teny fa raha hianatra fankatoavana tsy maintsy miverina en communion. Any anie le travintsika izao e. Tsika zany tsy hoe mianatra fankatoavana amin'izay école tiantsika, fa Andriamanitra miteny fa raha hianatra ianao amin'izay tokony ianarana dia tokony ao aminy. Tsotra le izy. Avereno, ny endry no mankatoha. Avereno, izay matahotra an'Andriamanitra no endry. Toe-panaraka an'Andriamanitra ny fatahoran'Andriamanitra. Avy ao amin'ny fiombonana. Manokana fotoana mihoatra miaraka amin'Andriamanitra mba hitombony ny toe-panaraka an'Andriamanitra atao hoe fatahorana an'Andriamanitra ao anatinao, ahatonga anao hitombo fahendrena ankatoavanao an'Andriamanitra avy amin'ny fatahorana ao an'Andriamanitra satria mpitokana miaraka amin'Andriamanitra ianao. Mazava ve? Ny fitokanantsika sy ny fiombonantsika ny mampitombo ny fahatahorana an'Andriamanitra ao anatintsika, ahatonga antsika voalaza araka ny boky ny Eobolana hoe ny fiandoham-pahendrena dia fahatahorana an'Andriamanitra. Izay matahotra an'Andriamanitra avy eo amin'ny fiombonana ny lasa endry, nefa Jesosy miteny fa raha vao voarainao ilay fahendrena dia tokony ho mpankatoha amin'izay ianao. Hitanao zany mahatonga ilay fankatoavana ohatra mandeha, tsy mandeha, mahazo, tsy mahazo, ndray andro, tsisy tampoka indray. Satria mety tsy tena miorina ilay izy avy eo amin'ny fiombonana. Izay mahatonga amin'ny Abrahama tena ny fidin'Andriamanitra satria i Abrahama tena natahotra an'Andriamanitra. Anaporofona aminao fa natahotra an'Andriamanitra izy. Genesis 3:20, ilay anjely mihitsy nampitenenin'Andriamanitra hoe ary hitako izao fa matahotra an'Andriamanitra ianao. Aika Andriamanitra zany mijery hoe tena matahotra azy ianao ve sa tsy matahotra azy. Namatarina fa endry Abrahama tamin'ny fankatoavana, vao niteny Andriamanitra hoe miala eto ianao dia ndanany amin'ny toerana tsy fantatrao. Niala sa tsy niala izy? Niala. Roay Agara, nanaiky sa tsy nanaiky? Nanaiky. Problema, vao niteny kosa raha hoe io Agara dia nankatoko izy. Zay zany mila fehezana zay hoe le fankatoavana zany tokony an'Andriamanitra rehetra fa tsy ny olona rehetra. Niteny koa Andriamanitra, forana daholo ny olona rehetra, metomboka aminao. Izy amin'io 5 taona. Ny androtra iny tonga dia namora ny tenany izy. Mpankatoa. Atolory Isaka zanaka tonga dia natolony. Andriamanitra tia miara-miasa amin'ny olona manana an'izany toe-panahy, matahotra an'Andriamanitra, manana an'ilay fanomezana, fahendrena ary mpankatoa. Mitsidika kely fotsiny hafa Mosesy izao dia nalemy fanahy. Davida mahatoky. Toetra avy amin'ny fiombonana, toetra avy amin'ny fiombonana tsy mahavery ianao. Misy toetra tsy avy amin'ny fiombonana. Zay mahatonga an'ilay hoe aza mitady solution ivelan'ny fiombonana. Aza misaina hoe andeha hanatrika formation azahoako toetra. Tsy formation no azahoanao toetra fa communion. Atsangana ny tanan'izay manatrika eto hoe
avy ao amin'ny fiombonana ianao no mianatra toetra, dia izay toetra ianaranao avy amin'ny fiombonana izay tsy mahavery ianao. Izay mahatonga an'Andriamanitra mampiofana sy manomana ary manampy ianao mba hamoaka ny toetrany, satria misy ifandraisany amin'ny mandrakizay ianao tsy hahavery ianao ny toetran'Andriamanitra aseho anao. Hatreto tsy resaka asan'Andriamanitra mihitsy. Andriamanitra tsy niteny hoe raha mahavita amin'ny tety any ambanivohitra mihoatra ny 200 kilometatra mandeha tongotra marary ny lohalika, dia hitako amin'izany fa tena tia ahy ianao. Firy ny tendrombohitra nienianao tamin'ny anarako, ny atsembohanao noho ny amiko. Hitanareo tsy zavatra ety ivelany tian'Andriamanitra ho hita, fa ny any anatinao toetra. Aleo ary tsy mahavita mihoatra ny 1 kilometatra teto Antananarivo fa tsara toetra. Tsy izay milingilingy mandeha 500 kilometatra mandeha tongotra any ambanivohitra miverina vany raha tsy toetra. Tsy haiko raha mazava angamba ny leson'androany. Avereny hoe mila miombona toetra amin'Andriamanitra hoe. Fa mazava kosa tsara koa raha sady tsara toetra ianao no mahavita an'ilay 500 kilometatra miaraka aminy. Afaka mitsika teka mafy be ve Andriamanitra ve? Jaona toko 15:5 dia ny 5:9. Fa manina Andriamanitra ny maika hanova ny toetranao hifanaraka amin'ny toetrany, satria very ianao raha vao tsy manana ny toetrany. Nomen'Andriamanitra ny fanahiny tao aorianan'ny résurrection akatoko ny Pasika tsika izao. Aingana be mihitsy ny nahatongavan'i Jesosy teo amin'ny fivorian'ny mpianatra, nanome an'ilay fofinaina fandroany tao amin'ny fanahin'ireo mpianatra ireo, sy nanome ny fanamasina mba ahafahan'ny mpianatra miaina communion, ahatonga ny mpianatra hanana ny toetran'Andriamanitra, fa izay tsy manana ny toetran'Andriamanitra very. Izay tsy manana ny toetran'Andriamanitra may. Izay tsy manana ny toetran'Andriamanitra may. Misy maharaka izay hirany tamin'ny 25 juin taloha zay. Amin'ny anaran'i Jesosy, enio amin'izay, za no voaloboka, ianareo ny sampana, izay miray amiko ary izao aminy dia mamobe izy. Raha misaraka amiko kosa nareo dia tsy mahay manao na inona, andininy fa enina. Raha misy tsy miray amiko communion, dia ariana ny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo. Mazava be izany tenin' Jesosy zany, ariana izy. Ary izy izy no ariana, any ivelany, ary ny efarany malazo. Ary rehefa malazo izy dia angonina dia atsipy any anaty afo. Angamba tsy dia mila zavaina angamba izany. Atsipy any anaty afo dia may. Ny famantarana fa miray amin'i Jesosy ianao, mamoa. Ny hamantarana fa manana fiombonana amin'i Jesosy ianao, dia ny toetrany eo aminao. Dia hozy Jesosy, tandremo fa raha vao tsy mamoaka ny toetrako nareo, dia ariana ny ivelany dia may. Tsika reto izany tsy tokony hisaina akory hoe andehandeha fotsiny hanomana ny mandrakizay, ivelany fiombonantsika amin'Andriamanitra, hanovan'Andriamanitra antsika aman-toetra any anaty. Avereno, miova toetra anaty hoe mifanaraka amin'ny toetran'Andriamanitra. Amen. Ohatr'izao ilay dingana momba an'ilay toetra, sady efa amarana. Voalohany mianatra an'ilay toetra ianao avy amin'ny fiombonana, satria miainga avy ao amin'ny fiombonanao amin'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra. Ilay fiombonana dia misy karazany fa tsy resaka ela be noho ny amin'ny fotoana. Ny fiombonana zao dia misy ny atao hoe miombona miaraka amin'Andriamanitra. Fendohany ilay izy. Ny fiaingan'ny zavatra rehetra tsy ianao miaina mirakla, fa ianao miaraka amin'Andriamanitra na tsisy mirakla aza. Avereno, za miaraka amin'Andriamanitra. Avereno, za miaraka amin'Andriamanitra. Avereno farany, za miaraka amin'Andriamanitra. Eto zany tsika tsy miresaka hoe inona ny olonao hoe tsika mambavaka mba hiva, tsy izay aloha. Fa ny olana vahana, miaraha aloha ianao amin'Andriamanitra, dia avy eo hitantsika eo ny momba an'ilay olana mety heverinao fa tokony ho vahana. Fa ny amboniny izay rehetra izay aloha, miaraha aloha ianao amin'Andriamanitra. Possible ane, tsy miaraka amin'Andriamanitra ianao fa asainao vahan'Andriamanitra ny olanao e. Tena kekinao. Vitan'Andriamanitra mamaha olana hoe? Na tsy miaraka aminy ary ianao? Na tsy miaraka aminao ary izy?
fa matiantoka ianao hoe ozy izy le kapiteny romanina marara ny zanako lahy ozy izy fa andeha ozy izy inona ny azonao atao mba hahafahany sitrana dia niteny Jesosy aleo fa manetranonao tsy makany an-trano ray ianao chocon zany ianao no mila dia avy eo ndray ianao tsy mila sa tsy mila le kapiteny romanina moa zany fa tsy hainao inona ty zavatra ty fa Jesosy tsy taitra okary ozy izy anonona teny mpanasitrana dia sitrana izy ihany fa zao tsy namango ny tokantranony Jesosy tao anefa mety misy tsy fahitatory mety manofo bibilava kapiteny romanina io mety mikorotana ny tokantranony mety misy aretina hafa ao mety tsy le ankizy lahy ihany marary fa le ankizy lahy voatonana satria le ankizy lahy mihitsy malemy mety misy tsy mahazo tombo anao mety misy constipé ny ao ohatrany misy zavatra be dia be ao tian'Andriamanitra ny vahana raha mba nanaiky le kapiteny romanina naneritena apetrano an Jesosy hiaraka am Jesosy kandro amin'ny maraina sekolim-pitahina sekolim-panambinana efa nazavain Jesosy tsara hoe fitahim-panahy sy fanambina toetra fa raha eto ianao miteny hoe pastera eto mba afaka fa mitohana le contrat ny asanay fa raha io no mipoaka amin'le volan-drasana tena dia raha zay no nahatongavana hoe dia matiantoka ianao satria raha zay afaka ho tsofin'Andriamanitra tsy metsika koa ny volomaso ny ilany anankiray ny eto ty ohatrin'ny lehilahy mitsongaka kely ty iny fotsiny manao zay kely dia mivaly izy fa tia ny tsapanao tsy le vola mivoaka no asambatra anao fa izy miaraka aminao nefa le vola mbola tsy mivoaka zay no mahadiso ny olona be dia be tonga eo fanatrehan'Andriamanitra manambara hoe tompo raha vahanao ty olona ty sambatra dia rectifien'i Jesosy le izy na tsy vary io fa za eo aminao dia tokony handre fahasambarana ianao dia zay mahatonga n'le izy ohatry ny ela be vao miva satria tsy raisinao mihitsy le fahasambarana avy amin'ny fisiny eo amin'ny fiainanao fa misisika ianao hoe tsy ianao le mahasambatra ka le zavatra ho ataonao ka aza terena ny io sambatra aminao fa ataovy ty valim-bavaka ty fa ano ny fahasambarako toy izy Andriamanitra hoe za tsy ianao aty amiko ny fahasambaranao tsy ataoko mihitsy io fa za no mahasambatra anao moa e ozy izy le fomba fiteny zay hoe few moments later 10 taona taty aoriana resy lahatra ianao rehefa tena nandinika sady efa niantitra zany ianao efa tena nandinika dia ianao ny fahasambarako ohatr'izay le valim-bavaka tonga iny amin'izay ozy Andriamanitra re maninona tsy androany zay no atao maninona miandro 10 taona ianao vao manaiky an'izay dia le izy tsy hoe mody atao an'izay mba mitsorana fatany io raha vao modimody mangatahana Jesosy tompo ampio mba hatsapa fa tena ianao tokoa zany ny fahasambarako fa tsy le valim-bavaka tsy le vady lasa miverina tsy le zanaka tsy mbola tonga tsy le asa tsy le taratasy karakaraina tsy mety vita tsy reny kay fa ianao kay ny fahasambarako communion miaraka amin'Andriamanitra misy ihany koa le communion miombo-kevitra amin'Andriamanitra melalindalina koa ary tokony ho zay no iainantsika zay mahatonga antsika tsy hoe mpankatoa fotsiny fa mpankatoa resy lahatra amin'izay asain'Andriamanitra ataontsika Jona zao ny rahan'Andriamanitra hoe makanesa ny Ninive tsy teo any izy fa teo any Tarsisy zany hoe miaraka amin'Andriamanitra ihany izy hoe mpanompon'Andriamanitra fa tsy miombo-kevitra amin'Andriamanitra mpaniraka ny ao am-pon'Andriamanitra toroy ny teny mba hibebaka le tanàna ny ao am-pony Jona toriko ny teny engany mba tsy hibebaka ireo tsy ampy fiombonana amin'ny alalan'ny fiombona-kevitra sy fiombonam-po firaisan-tsaina amin'Andriamanitra miangavy aminao manokana fotoana mba ho isan'ny olona ianao manakaiky an'Andriamanitra mora miombo-po amin'ny atombontsika eo amin'izay fomba hitondrany ny fiainanao maneke ny fitondrany fa tsy ratsy ane io e maneke ny fitondrany fa tsara ane io e maneke ny fitondrany fa tiana ane ianao e aza mikoropaka amin'izay valim-bavaka mbola tsy tonga miombona hevitra amin'Andriamanitra fa tsy androany tokoa zany ny fotoana mahamety matoa mbola tsy ataony izy tenareo amin'izay ianao zany tsy hoe ampanekena fotsiny satria madinika
misy zavatra disitra indray eny tsy hita moa fa dia Andriamanitra moa ny lehibe ao ambony ao sady tsy azo anaovana ninninona dia ataona fa izay moa zany vahoaka madinika ty ambany lanitra tsy afa manoatra e. Tena akaikinao tsy hoe tsy afa manoatra ianao ka afa manoatra ianao fa tsy te hitroatra tsony satria mahafantatra tsara an'Andriamanitra fa matoa izay ny fanapa-kevitra teneno izy teneno tenanao izay zany ny tsara. Raha vao tsy ampy communion ianao dia hanan-javatra ho tenenina foana fa maninona ny anina makatsy ny anina dia eo dia hiady amin'ny tenanao dia ny tena ratsy be avy eo hiady amin'Andriamanitra. Aza miady amin'Andriamanitra. Tsy misy antony tokony hiadivanao amin'Andriamanitra. Tsy hoe misy zavatra nangatahanao aman-taonany mbola tsy mivaly dia iny no iodinanao hiadivanao amin'Andriamanitra. Miombona aminy, mihavana aminy, mangatamba hisokatra ny ao anatinao, hitsikinao amin'ilay fotoana hamalian'Andriamanitra anao, tsy amin'ilay fotoananao fa amin'ilay fotoana mampety anao. Alleluia. Matthieu 5:20 ka hatramin'ny 10:20 amin'aran'i Jesosy. Makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho no hanome anareo fitsaharana. Entony ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavonam-po dia hita fitsarana ho amin'ny fanahinareo ianareo. Jesosy milaza fa mankanesa hony any aminy hianatra toetra. Ao ambadiky ny fanokananao fotoana hiresaka aminy sy miaraka aminy no fotoana ianaranao ny toetrany arak'izay toetrany asehony aminao. Ianao zany raha tonga eto ka milaza hoe bebe anay mpamela heloka be dia nianatra toetra ny jery anazy dia eto ty tenanao fa tsy avy amin'ny communion zany izay toetra izay nianaranao fa avy amin'ny bebe anareo. Mihaino ve tsika e? Ary raha sanatria mahay vaovao ianao hoe i bebe anareo mahay vavy izy iny dia ho simba le fijoroana kely ao anatinao hoe i bebe ve mahay vavy any fizy ary mba namela heloko. Satria olombelona ny modely apetraka ao ianaranao toetra. Zay natonga an' Jesosy mampitodika anao hijery ny tenany fa izy mamela heloka anao ny tokony ho modely ny famelan-keloka azonao hiainana zarainao amin'ny hafa. Tovrona mahentsika. Tena akaikinao Jesosy mamela ny heloka hoe ny lasa sekoly ianaranao famelan-keloka hoe. Ozy Jesosy amin'ny Jaona 10:30 zasy ny ray dia iray ihany. Jaona 5:19 ny zanaka tsy mahazo manao ninninona ho azy afa-tsy izay hitany ataony ray. Point faharoa ngezabe, amin'ny fomba ahoana no ahafahanao mianatra mamoaka an'ilay toetra an'Andriamanitra dia maharitra ny famoahanao an'ilay toetra an'Andriamanitra fa tsy hoe heritaona teoriana dia tsy te hierika anao an'ilay toetra intsony ianao. Tsotra be mivalina. Raha vao ataonao ho an'olona ilay izy dia ho kivy ianao. Hoe za efa tsara fanahy dia zany ve mba navaliny fa tsy maintsy misafidy ianao hanokatra ny fonao hianatra moka an'ilay toetra an'Andriamanitra avy amin'ilay fiombonanao manokana aminy ataonao ho an'Andriamanitra. Avy ireny hoe motivation hiaina an'ilay toetra hoe Andriamanitra hoe. Avy ireny raha vao tsy Andriamanitra io hoe dia tsy maharitra hoe. Ohatra ataoko io mba hiova amin'ny vadiko dia mandefitra mba hiova amin'ny vadiko. Few moments later 20 taona teoriana tsy miova amin'ny vadinao. Misy fanapa-kevitra raha tsy adala zaka zany mandevidevika izy ary tsy hiovako satria maninona ankininao amin'ny fiovany le fiovanao. Ny fiovanao ve avy amin'ny fiarahanao amin'Andriamanitra ho fanomananao ny fiarahanao amin'Andriamanitra ny mandrakizay. Zay mahatonga anao miova tsy mijery ny tsy fiovan'ny hafa. Azoko verina. Zay no mahatonga anao misafidy hiova tsy mijery ny tsy fiovan'ny hafa. Sao ve ny toetranao? Avy eo sy ny toetrany ihany, nianao bajiny Jesosy, nianao hovaina. Nianao hovaina. Aza mijery izay tsy fiovan'ny hafa, nianao aloha hovaina. Nianao atao fitateraka. Ozy izy ny Petera 1:9-10 mahafinaritra be ty teny ty, mazava be amin'aran'i Jesosy. Raha misy olona fa izao no ankasitrahana, raha misy olona mitondra laheloka mandevitra ny tsy marina noho ny fieritreretana ny amin'Andriamanitra.
rehefa feno ny fisian'Andriamanitra ny sainao, feno Andriamanitra ny sainao, misain'Andriamanitra foana ianao, dia lasa manampy ny fanamasina atonga ny antom-piovanao tsy olona, tsy zavatra, fa Andriamanitra mihitsiny. Mahatonga lasa manam-paharetana, maharitra ianao noho ny amin'ny fisaintsainanao hoe faly zao Jesosy raha manam-paharetana eto. Satria mety misy programa tiany hiaviana sy tiany atao amin'ny alalan'ny fanekeko hiaritra sy hanam-paharetana miaraka aminy. Anisan'ny tena mampaherin'ngeza be le fahafahanao manao zavatra anankiray ho an'Andriamanitra dia satria izy koa miaraka aminao ao anatin'le toetra ekenao. Ianao zany rehefa mandevitra noho ny amin'Andriamanitra dia miaraka eo nareo mianaka ho amina programa mpamonjena. Misy olona vonjenao izay mahatonga Andriamanitra maniraka sy mitarika anao ary mandresy lahatra anao mba handevitra oatra azy. Nandevitra izy tamin'ny Petera, jereo nefa raha Petera lasa olona faran'izay nahery vaika tamin'ny fiangonana voalohany. Nandevitra izy tamin'ny Jodasy, jereo nefa raha Jodasy tsy nanaiky Jodasy hiaina amin'ny fandeferan'i Jesosy. Any le problème. Ohatra le jiolahy teo akaikin'i Jesosy, teo akaikin'i Jesosy ihany fa very. Ka rehefa eo akaikin'i Jesosy dia banjiany Jesosy. Jereo Jesosy. Miresahan Jesosy. Miova. Raiso le teny. Noho ny amin'ny feritreretana ny amin'Andriamanitra dia lasa satria ianao zatra amin'ny sain'Andriamanitra, zatra asianao Andriamanitra ny sainao, zatra amin'ny sain'Andriamanitra, avereny hoe asio Andriamanitra ny sainao hoe. Avereno asio Andriamanitra ny sainao hoe. Avereno fenoy Andriamanitra ny fisaintsainanao hoe. Avereno misaintsaina an'Andriamanitra trano hoe. Dia jereo fa raha vao an-tsainao Andriamanitra dia manampy anao Andriamanitra mba ho izy ny antony fijoroanao. Le nresahako teo izy ny antony fahasambaranao. Le manaraka tia izy ny antony fijoroanao. Mahatonga anao lasa manana hery anginana satria ny hery ao anatiny hoe vonona ampitabatabanaao mihoatra noho izay ataon'le olona ary mivava sa manana anazy ny ale anao ny retour. Fa rehefa mandinika ianao hoe inona zany no mitranga raha maly botaneto voalohany aloha malahelo ny tompo fa mba nanatrika sekoly ihany nefa ohatry ny tsy zavatra niova. Za tsy ohatran'ny Mosesy nitokana 700 andro sy 700 alina miverina vanky Zitombelona. Tsisy dikan'izany le fitokanana 40 jours 40 nuits aloha sakafo ohatry paster Jao. Tsy izay mifadianina no miova. Tsy midika re zany hoe contre fifadikana nanao tsika teo fa le izy, le etaetanao miatrika an'le izy, tsy izay mifadianina niova. Ny fadian'ny Mosesy fa miverina avy any Zitombelona be, tsy niova zany. Vita sekoly miova. Misy amainina mitsifotra kely. Ohatr'izay ohatrany tsy zarara henao koa. Avereny hoe noho ny fieritreretana ny amin'Andriamanitra hoe. Point farany amaranako izy le voalohany ao amin'ny communion raisina le toetra. Motivation le toetra Andriamanitra avereny hoe Andriamanitra ny anton'le toetra hoe mandevitra noho ny amin'Andriamanitra. Avereny tsara fanahy noho ny amin'Andriamanitra. Ireo toetra tsara rehetra noho ny amin'Andriamanitra hoe. Tiany mamarana azy. Filipiana 2:1-5 ka hatramin'ny 9:7 naran'i Jesosy. Aoka ho ao aminareo zao saina izao izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa, izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra azy dia tsy nataony ho zavatra ho fikirina mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra. Fa nifohana ny tenany tamin'nakany endriky ny mpanompo sy natongava no manam-pitoviana amin'ny olona. Rehefa mihamandroso ianao anatin'ilay tsara fanahy, avereny hoe me mandroso tsara fanahy hoe dia me tsara fanahy be. Avereny me tsara fanahy trop mihitsy hoe. Dia ao anatin'iny tsy le eny amin'izay loza le reto le izy. Tsy le fara-tsy toetra tsony indray no amandriany devoly ianao. Fa ataony mirehareby indray ianao hoe efa tsara fanahy ohatran'Andriamanitra. Ratsy
zay mahatonga antsika mianatra fa ao anatin'ilay dingam-pitomboana sy dingam-pandrosoanao io makany amin'ilay fahatanteran'ilay fanahafanao an'Andriamanitra mantoetra dia hozy Jesosy mba hahatonga anareo tsy reharera rehefa ho avy ny fotoana. Ny antony rehefa misy zavatra midona ianao tsy taitra intsony, ny olona rehetra taitra, tena akaikinao aza mirehareo hoe atsangano ny tanan'izay maharaka fa tsy mponina daholo ny fandrika ataon'ny fahavalo mantsiny. Sakanana ianao tsy ho tsara fanahy. Raha vao hitana hoe tsy voasakana intsony indray ataony dedaka indray ianao hoe ianao ny tsara fanahy. Ianao zao jereo zao fa le vao niditra iny zao iny zao tsy maharaka anao resaka toetra. Ianao zao tena fivadikan'ny SVK zao 21 jours ianao 50. Hey! Tsy midika hoe tsy ilaina ny 50 jours. Enoy le tokony atao 21 ve? Le 22e iny zany cadeau. Atao amin'le 21 na saina natao. Dia hozy Jesosy anano zao saina izao fa nahoavy ary amin'ny fotoana ary tsy maintsy hitranga zany sy fitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy. Tsy maintsy hitranga le fotoana hoe enao io ny toetranao rehetra toetran'i Jesosy feno. Fa hozy Jesosy rehefa tonga izay fotoana izay dia azony ty toetsaina ity. Tena akaikinao toetsaina ilay izy hoe mpanompo mandrakariva hoe averiko amin'izay ilay izy toujours serviteur. Eo amina fivoriana anankiray ianao ny tsara fanahy ikuizana 7e dimension indrindra eo amin'ny fivoriana, eo amin'ny firenena izay misy ianao manetretena foana hoe tompo na dia efa manakaiky ianao ary amin'ny fanahy afaka ny toetranao dia hitoetra foana ho mpanomponao afaka nompo ny hafa. Tsangana ary vaditsika vavaka daholo izay resaka izay. Alleluia. Avy eo amin'ny fiombonantsika miombona toetra. Zay ny antony hamoahana an'ilay toetra dia satria tsika misaina an'Andriamanitra. Ary mba tsy hamandrian'ny fahavalo antsika rehefa ho avy ny fotoana tanteraka ianao any amin'ilay fanahafan'Andriamanitra. Ilay niteneny Jesosy tamin'ny voalohany aoka ianareo ho tanteraka hitrangana iny. Fa tsy tian'Andriamanitra hoe hireharena indray ny amin'ny fahatanteranao fa na dia tanteraka ary ianao Jesosy rery ny mahita ny fahatanteranao. Fa Jesosy parole moa teny tonga nofo. Fa rehefa tonga amin'ny sinagoga izy dia mipetraka izy dia miandry tendrena hoe ilay tovolahy izy ianao mamaky teny dia zay vao mitsangana. Nefa izy le teny ho vakiana. Izy zany tsy miditra amin'ny sinagoga dia hoe tonga dia mipetraka daholo ny zandry rehetra fa tonga hanenjana. Tsy ohatr'izany Jesosy. Nitsangana tamin'ny maty izy ary tantaran'ny mpanompon'Andriamanitra ray aman-drentsika. Raha ny tokony ho izy tonga dia Kaifa be vava ny tokony sehona voalohany. Dia faharoa Pilato be tain-bava. Ary ny fahatelo Herôda tsy mahatambava. Tokony ireo sehony maraina. Zany hoe tsangana tamin'ny maty izy amin'ny 5 maraina, amin'ny 5 sy fefany tonga dia mipotra eo andom-pandriana ny Kaifa. Hainareo taizany sehony Jesosy tany amin'izay niara-niaritra taminy. Tsy namangy an'ireo olona ireo akory izy hoe dia ahoana mbola masaha vonoy raha mavita tsy hitanareo ilay toetra tsy ohatr'izany. Efa nisehony mahandriamanitra an'i Jesosy lasa izy nidina nanompo ny servira. Alleluia. Tsangano tananao dia mangataka amin'Andriamanitra tompo tonga eto anatrehanao androany mba voahintsy ho atsangana. Tsy ho mora fandrian'ny fahavalo. Misaotra fa nampatsiahivinao androany fa natao hianatra toetra satria nampitandrina ianao Jesosy ary mampatahotra ny zavatra teneninao. Fa zay tsy manana communion aminao ka tsy mahay mamoaka ny toetranao dia ariana ny ivelany dia may. Tsy te ho isan'izay may izay tompo ary mihamandroso hatrany izay mandroso amin'ny fahatanterana araka ny direktiva nomenao. Misaotra betsaka fa ny zanaka tsirairay amin'izay tonga eto dia afaka hitombo fahatanterana arakaraka ny tombony ny fotoam-pitokanany ao anatin'ny fiombonana aminao. Misaotra fa nampianarinao izay androany fa ny hery ny antony ahafahany mijoro tsy ho anay, tsy hoe satria te hisitraka fahagagana te hita ny teny fikasana 2026, tsy hoe satria mba hanova amin'ny manodidina fa tsy maintsy enao le motivation satria enao le bonheur mameno ny fiainanay. Ampianarina izay hanintsy ny any anatinay fa raha handroso izay ho amin'ny fiovana indray aoriana andro amin'ny maraina dia noho ny amin'ny fieritreretana ny aminao. Raha handefitra, hanampaharetana, hiaritra, tsara fanahy, angina, tsara saina,
anetritena, alemy fanahy, anina fahatsorana, ho feno fitiavana, tsy noho ny amin'ny olona. Mety ny olona no misitraka an'ilay izy, fa noho ny aminao. Ary misaotra ray aminaran'i Jesosy efa nomenao sahady ny fahafahanay miaro ny tenanay sy miambina ny fiainam-panahinay. Fa rehefa ho avy ny fotoana, adiva ho avy any amin'ny rahalanitra ianao, anakaiky ny fahatanterahany fanahafananao zay, tena hoe ananika ny perfection amin'ny mantoetra, dia ianao no nampianatra androany hoe mila mitoetra zay ho mpanompo mandrakariva. Tsarovy ny zanaka rehetra izay tonga eto androany, mba tena ho voatato koa ane tao anatin'ilay fotoana sy ny teny androany. Tsarovy ny tsiraray avy eo amin'izay fikarakarana, eo amin'izay zavatra tokony ho atao. Ao Jesosy niatrika fianarana, ao niatrika asa aman-draharaha, ao niatrika fikarakarana taratasy. Misaotra fa ny teny nomenao androany dia ahafahanay mifantoka fa ao ambadiky ny fanahafanay ny toetranao, manokatra lalana ianao, manomana ny zavatra tsara ho anay tsiraray avy ianao. Aoka tsy hisy zavatra mitranga sy miseho ka aningotra na anaisitra na anala ny toetra tsara anao efa tao anatinay, ka tokony ho avoakanay amin'ny androm-piainanay. Tsarovy izay rehetra tonga eto ka manam-paniriana, mety sarotra aminy ilay izy, dia ianao Jesosy ny tantany, hitarika azy ary hanampy azy, atonga azy afaka hiaina mora foana ny toetranao miaraka aminy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, amen. Sy teka mafy tsara ho an'i Jesosy. Mahazo toerana vetivety dia anao famezam-boninahitra an'Andriamanitra tsika amin'ny alalan'ny fanatitra. Dia samy manao tsika amin'ny fo ray manontolo. Ny antony tonga soa teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsika dia nampiteny ny mpanompon'ny Andriamanitra, na nymeteny Andriamanitra, na andray teny zasy ianao miombona toetra amin'Andriamanitra. Voarantsika ilay teny androany miombona toetra amin'Andriamanitra. Fa manintsika ny mila miombona toetra amin'Andriamanitra, satria izy Jesosy raha vao tsy miombona toetra, raha vao tsy mamoaka ny toetra n'Andriamanitra, dia manino izy? Arina ny ivelany, dorana, may. Mazava be zany, tsy mila zavaina koa le may ahoana, may verany ny tinytenenina zany. Zany hoe mifandray amin'ny mandrakizay anao miaraka aminy, ny androany amin'ny mantoetra irahanao aminy. Avereny hoe miaraka amin'Andriamanitra isan'andro ao mantoetra hoe. Avereno miaraka amin'Andriamanitra mantoetra isan'andro hoe. Dia mazava be teo fitingo dia teo dia hivavakantsika marana. Le voalohany ao amin'ny fiombona ianao mianatra an'ilay toetra, fa tsy any bebe anao, tsy any dadabe anao, tsy tamin'ny fahazazanao, fa ao amin'ny fiombonana. Ianao le manokana fotoana miaraka amin'ny Jesosy ny mahazo an'ilay toetra, fa tsy hoe toetra efa nanananao hatramin'ny mbola kely. Tsy iny le tian'Andriamanitra ho hita, fa le voarainao avy amin'ny fiarahanao sy ny fifaneraseranao aminy. Faharoa, ny ahafahanao mitahiry an'ilay izy amapolopolo taona ny ambara-piverenan'i Jesosy, dia tsy miova mihitsy ny anatin'ny fonao any aneo an'ilay toetra, tsy ho an'olona, tsy ho anao, tsy ho ana valim-bavaka andrandraina, tsy ho ana teny fikasana tiany ho hita, tsy ho any edena tiana verina, tsy ho any tany kanana tiany hidirana, fa ho an'Andriamanitra. Dia le fahatelo hozy Jesosy, aoka nareo ho tanteraka, dikan'izay ho avy zany ny fotoana, mety hoe tsy le toetra anakisivy sy le toepanahy be dia be no matanteraka anao, mety hoe tanteraka amin'ny faharetana ianao, dia aza mirehare. Aza atao fantatry ny olona koa hoe efa miaina an'ilay izy ianao. Avelao Andriamanitra rery mahita hoe hikoizana be amin'ny faharetana ianao, fa na dia faran'izay tena manam-paharetana ary ianao midina foana ho mpanompo afaka mirendre service ny hafa. Amin'izay fotoana izay sady tsy voafandrika ianao amin'ny toetra ratsy, ny tsy voafandrika ianao amin'ny firehariahana satria feno toetra tsara. Wow, asiteka mafy tsara ho an'i Jesosy. Tsika hitsangana ary. Saotra ray aminaran'i Jesosy ny amin'ny asarbidiny fivoriana maraina. Sekoly tena nampianarinao izay teto. Izay rehetra fahalalana diso ao ka iongotra sy ala tao anatinay. Ary izay fahalalana tsara avy amin'izay nambara sy ny teneninao kosa ao koa tafatoetra ao anatinay. Aza vela ho tonga mpiaino mifaly fotsiny izay na io zava-baovao manetaitra sy mety hoe zavatra marina sy ohatry ny mandresy lahatra be. Fa le fahafahany miaina sy mampianatra ilay izy manomboka androany miaraka amin'ny fanampianao. Tsarovy ny tsiraray avy hiaina communion indray androany, amakivaky ny tontolo andro, amakivaky ny herinandro ity. Eny tompo, amakivaky nyity volany ity miaraka aminao, miombona aminao. Misaotra raha io, mankasitraka anao be dia be izay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, amen. Raisy ny tsodrano izay tonoana tanteraka eo amin'ny fiainanao. Araka ny voalazan'i Jesosy tamin'ny fotoana nitsanganany tamin'ny maty, fiadanana hozy izy. Fiadanana amin'ny anaran'i Jesosy. Tonoana tanteraka eo aminao izao teny.
tsodranoizao fa ho aminao anie ny fahasoavan'i Jesosy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny fiombonana ny communion avy amin'ny fanamasina. Ho marina aminao ny tenin'i Jesosy hoe arindro izao hombaninao mandrakariva mba hara-patoga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amen. Zareo ny fahasoavana ary fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maty izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no maty izao anareo. Amen. Teny Jesosy daholo.